Info News Volvo. Info News Volvo. Info News Volvo. Manolotra ny arahaba finaritra ombana firarintsoa anao izay miemosy manaraka ny TV Madapo.com sy Radio Madapo.com amin'izao fotoana izao. Fotoana sarotra ho an'ny ray aman-dreny ny fidiran'ny mpianatra. Ankoatra ny saram-pianarana dia isan'ny manahirana ihany koa ny fitaovana ilain'ny mpianatra. Tato anatin'ny taona vitsy izao dia isan'ny manamaivana ny ray aman-dreny ny fisian'ny hetsika ara-barotra manokana. Efa andihan'ny fahafito ambin'ny folo izao ny Grande Foire de Madagascar, hetsika manokana ho an'ny fidiran'ny mpianatra, back to school. Ny fihenam-bidy amin'ny entana rehetra ny tena mahasarika ny olona, 5,000 isanjato izany farafahakeliny, araka ny nambaran'ireo mpivarotra. Manahoana ilay marika? Marika izany misy marika ato izany e. Izay amin'ny mapilisitany.